Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 28 ny volana janoary 2024, amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 29 ny volana janoary 2024, amin'ny ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny hamafisan'ny rivotra ho an'ny morontsiraka rehetra manerana ny Nosy. Mahakasika ny alin-drano kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano avy any atsimo atsinanan'ny Nosy ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Farafangana hatrany Focap. Tokony hitandrina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina amin'izay toerana voalaza izay satria mbola hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny ho an'ny anio ka hatramin'ny rahampitso ary mety hahatratra hatramin'ny 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanoratandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanoja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, hanorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 ka hatramin'ny 2,3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny taolany aro, anio tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onja be na herin-dranomasina, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2,6 metatra, hatratra 3 metatra kosa indraindray any atsimon'ny Farafangana. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena andrahona misokotoko ny andro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Aherin-dranomasina avy ny onja 2,6 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritra avaratry ny Ampanihy ka ho 9 kilometatra isan'ora. Any an-kafa kosa dia ho avy atsimo na atsimo atsinanana ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Velanandro, andrahona misokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora aty Ampanonja na Anonjabe an-dranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona misitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho tonona adiny mpanonja ny ranomasina avon'ny onja 4,3 ka hatramin'ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona sitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivoka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Ho tonona adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4,3 ka hatramin'ny 1 metatra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano. Kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao. Araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.